tentsika. Tapaka moa izy teo fa eo ampiandrasana ny antso moa zany tsika pastera ritsa fa efa hiditra eo ny ambassadeurny Osoa de ny telefônina akoatran'ny ambassadeurny Osoa zany de mitsahatra daholo fa ny ambassadeurny Osoa ihany no miditra mivantana. Tafiditra tompoko. Meraba atrika zanak'Andriamanitra rehetra maneran-tany. Meraba koa ireo zay rehetra ankonana amin'ity alina ity zay mihaino ny onjam-peo ny radio HFF zay onjam-peo Osoa. Meraba koa zay tsy manaraka ny radio international par internet sy ny télévision internationale par internet RTV Osoa. Tsy fampianarana ny siotiany ity fa fampianarana ihany koa nefa nisy iarahana rehetrarehetra ho amin'ny fandavana divoly. Manomboketo ny asa fandavana divoly izay ataony zanak'Andriamanitra rehetra sy ataony izay rehetra resy lahatra ny famarinany ity ka hiaraka ny Osoa. Fa ny Osoa dia tena mpamonjy ny ankonany mpanavitra ny zanak'Andriamanitra ny mpandravany divoly. Noho izany toromarika ny andro mariany ihany. Raha afaka amin'ny telopino satria ianao mitompon-trano ka tsy anakotrana fiarahamonina mahazo teny mafy ianao efa tsy dia tombonao mota ny fiarahamonina. Raha manehirana ny manodidina anao dia tsy inana ny teny mafy ianao ka misy toromarika eo ambeko anareo rehetrarehetra mba ahafahanareo manao ny asa amin'izay toe fandravana divoly zay toromarika moa fa maromaro ny zavatra azobola atao atoro anareo amin'ny asa fanateravana toe ady amin'izany. Noho izany mitsangana avokoa ny zanak'Andriamanitra rehetra sy izay indray anjara ho amin'izay atao hoe andrava divoly satana dia zanak'Andriamanitra tsisy sy ireo anjery vavikaritsy. Mariko mba tsy todikodina raha misy olona ao ambani-tranonao eny amin'ny fiarahamonina fa natokana ho anao izany asa izany mba handravana ny fahavalo sy mpanapodika olombelona. Tapaka moa le izy teo miantry kelitsika. Tafiditra tompoko. Dia ity telefônina ty tsy tapahanareo tsisy telefônina fa maneho anareo sy manampy anareo zanak'Andriamanitra rehetra amin'ny famitoromarika amin'ny alalan'ny fifandraisitsika eto ity telefônina ity. Voninahitra Osoa ary anjara Osoa hivavaka izay mankany amin'ray avy indrindra dia mihaino indray hatitosa ny atao hoe fanampiana sy fiarovana ny zanatreety amin'ny toerana misy azy na ny amin'ny ora na ny amin'ny sarotra na ny amin'ny mafy na ny faranana indrindra ny raitsika hiavana dia mpiambina sy mpiambina ankonana ary tena miambina ny zanany tokoa mazitra miaraka aminy. Io izany mitsangana avokoa ny zanak'Andriamanitra rehetra efa mandehandeha anareo manodidina ny fitsanonareo aloha izay nataonareo ary efa mitsangana nareo ka mandeha dia tandreo mitenenany Osoa aho mitsangana iay dia handravana ny divoly izay nataonareo rehetrarehetra sady mitsangana nareo mandeha
ino ihany radiorana le toromarika dia foana ny toromarika izy meko anareo fa fampianarana ho anareo ihany toromarika meko anareo ihany izao atao zao teninareo hoe daosoao hitsangana fiady miaraka aminao za hamymanydivory diananana ny dia tsy haiko asakasaka manandehanao milamy de ary manomboka eto am'izay zany dia divory am'izay anao hoe ako mianarany roso divory dasinalidito roakona nysoa fanaratsy mandehandeto ary atsipoko any amin'ny anarany diaosoa dia samify disisy amin'ny efitrano eran-trano na ianao rirona na misy firinareo a dia samify vitsivitsy tsy miaraka fa samy mandeha tokana mba iaosoany miarakanareo any amin'ny toerana farany atahorana indrindra ny andeana tsy peny amin'ny toerana azoazonao fa le tena vitsivitsy ihany anisanao arikeloay mitenena am'izay na hoe voaka minarany aosoany ifosana mivoaka minarany aosoany satana sy forongony mivoaka minarany aosoany ny anjely ny farika hitra mivoaka minarany aosoany ny andriamanitra tsisy rehetra mivoaka minarany aosoany mitariky ny devoly satana sahitra na iza ny iza dia samy miteny ary samy mandroaka vetrany ary makany manodidina efitranonao io no tsy haiko le makany tokotany fa io tranonao io dia ataovy miasa manomiketo dia efa tsy anao tsony manan'io azy io fa iray mpiaronanao sy mpiaro anao satria zany nao sy aosoa manao anazy samy manao azy dia aosoa ray maso tona ny fotoana voatendrinao fandravana devoly satana zay manafitaka ny zanakao tsy manakotana ny zanakao tsy manelingelina ny zanakao atrany an-dalana tany atokantrano atrany amin'ny toeram-piasana atrany amin'ny fatorina ateo amin'ny farafaran-torina atany amin'ny sakafo any dia feno amin'ny manelingelina feno devoly satana manalika tonga ny fotoana kitiny hanomezanao hery sy fahefana ny zanakao andavany sy anatintika ny devoly manomboka ny manombokito manomboka ny voany asio ny ariary azy fa amin'ny alala tavanisy ireo iesanao asio ny ariary fa amin'ny alala mifefy dia ataon'izy ireo dia efa maneloboka hitra ao koa ianao fa izay rehetra atao dia fefitra menao fitevy ianao fa ianao no mampiasa ny vavany sy manoro izay hita ho teniny fa efa sero anazy sanamanaky ary zaka andreo anjely mivadika eo mihitsy nyzao zaka am'izao zao ty zaka andreo anjely zay tongo taminao satria fenery sy fahefana ny zanakao rehetra zay tsangana manombotika manano marany dia dia mahazo hoe fanasitranana vokatreo zavatra zao satria tany dia fandravana devoly fandravana anatiny aretina zao senao atao zao koa dia maneho voninay na miala zay teneny ny vavan'izy eo maneho ny voninay tao amin'ny alala zay ambaran'izy eo eno aseiko manananao anao izy lety
koa dia samy manandry an-tanana daholo ny zanak'Andriamanitra rehetra miara-manangasana any amin'ny ary samy miteny hoe mahery ny Andriamanitra samy miteny hoe mahery ny Andriamanitra samy miteny hoe mahery ny Andriamanitra mahery Yahoshua tsy misy mahery afa-tsy Yahoshua tsy misy ambolo Yahoshua tsy misy matanjaka no Yahoshua fa Yahoshua no manana hery sy ny fahefana hatrany an-danitra ka dia tia-tany handrava fa ny devolo sy ny asany handrava ny devolo sy ny firovana handrava ny asa aminay izy rehetra Yahoshua no manana fahefana amin'izany ary Yahoshua mitana potika amin'ireny izy rehetra dia ny devolo sy ny sy ny fongana ny anjelany vaditra ny velony tromby Yahoshua no mahery Yahoshua le Andriamanitra feno hery sy ny fahefana sy ny famirapiratana maiky ny anjelany vaditra rehetra terabima tsisy rehetra izay rehetra mitromby tamin'Andriamanitra ireo Andriamanitra tsisy rehetra roay daholo amin'izay mitariky ny biby lava sy ny menana sy ny drakaka roay daholo amin'izay mitariky ny mpaka Abraham mitariky ny kalantory zazavavy ndrano izay rehetra tonga eo vavanao eo sainao roay daholo dia tokazany amin'ny elo lolo-kazo lolo-drano na ny vasiny na inona na inona ny fanano naty rehetrarehetra reny ny eo amin'ny noara reny ny petit gris grand gris roay makany amin'ny elo daholo aza sina antra mihitsy nankely ary tany reny misy matahotra anandray ara fa roay avokoa izy eka reny zany dia tsy pazo any amin'ny elo anananareo fahefana zany ananareo zanak'Andriamanitra fahefana izany manomboka tokoa na ianao izay mino azy dia anananao fahefana izany dia faresinao mifonona teny etra izay mandeha dia mitsangana ka ataovy izay asa izay ary manomboka eto dia tsao mantongotra ny devoly menao fahefana mihitsy ny zanakao napotiky nanomboka tamin'ny teny mity satria nify tany amin'ny tokantrano mihitsy ianao tany amin'ny tokantrano ny zanak'Andriamanitra rehetra nify ianao nampiseho fa zanakao izy ireo ray io nampena zandrinao izy ireo Yahoshua ko dia manampy azy ireo tany amin'ny tokantrano ianao miaro azy ireo tany amin'ny tokantrano ianao manoro azy ireo ianao ary miseho eo akaikiny mihitsy ianao hoe devoleta izay manafitafitra ny any an-trano any raha mianarany Yahoshua samy manifatrefaka anareo zanak'Andriamanitra rehetra hitsakitsao mianarany Yahoshua hitsakitsao mianarany Yahoshua popoteo mianarany Yahoshua sady manditsaky nareo no miteny hoe mianarany Yahoshua hitsakitsako anareo devolo satana sy firovana ary anipazako anareo any amin'ny elo hitsako mianarany Yahoshua hitsako mianarany Yahoshua hitsakitsana mianarany Yahoshua ravaravany mianarany Yahoshua ray maso hitanao reo zanakao tena tianao reo ary manaiky an'izay teneninao satria tena tianao loatra izay rehetra reo hitanao zany any amin'ny eo reo devoly reo ary matsiponao any amin'ny eo mihitsy ireo tariky ny satana sy ny terabima mivady ty rehetra reo sy ireo tariky ny anjely mivady ty rehetra reo na iza na iza arava ireo ary feverina misy tafafinao akantrony devoly satana izay miafinafina any tsy ataona misy tafafina antsony rehefa naratsy ireo tsy ataona misy tafasitrika ny ambany fandrinany ka hiafina any fa fanao an'ireo daholo zany na hoe hiafina anatin'ny armoara any na hiafina any ambany seza na hiafina anaty lamba tsy ataona misy tafapetraka mihitsy ireo fa trany ambanin'ny trano azy tsironao daholo ireo ary tsipinao any amin'ny elo ary any amboniny amin'ny toerana izay misy azy any dia atotonao makany amin'ny elo koa ireo atanao tsisy mahakasika ny ankonanao mihitsy ireo po faizinao andro manalina fa zao fefika atao amin'ny zanakao zao ray io efa fetika fiandohan'ny asa fanampitehana fa ady tsy maintsy ho atsehana hatramin'ny farany fa ny zanakao efa ampianarinao miady sady ampianarinao manohitra hatramin'ny voaloka hatramin'ny farany ary rehefa omenao ny hery sy ny fahefana izy ka mitsangana tena hiady tena mitsangana ma tena rava mitsangana tena napotika hatramin'ny farany
koa dia mivezivezy manerana ny trano ianareo zanak'andriamanitra vezivezy raha manana hevitra maro ianao eo ankendrinao izy tsy misy atahoranao zany tsony eo tandala ny asa raha vao dia voy teo satana ravaravaor izy tsy ny momba azy rehetrarehetra zay tamikasika azy teo ray masony ankonanao reo ampeo izy rehetra ka io izy hita rehetra feno le soavanao izy hita rehetra feno ny esy ny fahefana avy aminao izy rehetra ka napotika izy ravandevoly ary tsy anatahotra tsisy tahotra mihitsy ary tsisy tahotra intsony fa tena hotana potika ny satana hatrafara dia ny zanak'andriamanitra hatrany amin'ny ankizy kely hatrany amin'ny ankizy kely dia omenao ny hery sy ny fahefanandrava fa ankonanao izy etareo dia maneho ny voninay tao ray maneho ny herinao eo soir aso ny herinao fa naiza misy ny zanakao ray io tonga any ianao maneran-tany mandre an'izao teny zao maneran-tany mandre an'izao feoko zao zay tsinona fa ny feonao ihany ray io dia ny feonao eo soir aoka iseho ny voninay tao dia mamalizy eta angatamiko aminao mampifiarovana ny zanakao hita rehetra ity ambonin'ny tany dia mifiarovana ny ankohona rehetra zay voafidinao mevoninahitra ianao saotra lina ray masy misaotra lina eo soir misaotra indrindra misaotra ny amin'ny toromaritra misaotra ny amin'ny hery sy ny fahefana fa noraisinay tamin'ny fifaliana tamin'ny firavoravoana izany ka tsy manana ilay zanak'andriamanitra tao ohatra intony zay rehetra efa nampianarinao an'izany dia efa tanjaka ara-pinoana sy mifatrikisana anao tsy atao ohatra intsony naizanaiza toerana andehanana na ho any amin'ny toerana maizimaizana na misy lokoloko tsy atao ohatra nininy satria mahery ianao ao anatiny ao mahery ianao iaolona ary mahery ianao ray eo fa fahazavana sy piratratany ianao ao anatinay ao ka vo mandeha zay dia hita zany fahazavana zany hitan'ireo devoly sy satana-pahavalo resy ireo zany fahazavana dia ianao zay fahazavana ao anatinay zay eo soir dia ianao zay fahazavana ao anatinay zay ray masina poterizo zahay aoko iseho zany hazavanao zany sady fa mirapirantanao zany dia tahivo zahay ary olo zahay fenony hera avy any aminao fenony hera avy any amin'ny soir fenony fahefana avy any aminao koa dia andositra mihitsy ny satana ary tsy maintsy andositra amin'ny anarana sy ny bibilava sy ny javiny reo andriamanitra tsy izy reo anjely mivalika rehetrarehetra na inona karazana fiantsona azy dia andositra izy fa tsy mahazaka an'izao vavaka maneran-tany zao dia tsy azakazao vavaka manerana azy tontolo zao satria naizanaiza misy zanak'andriamanitra ray hipetrahany dia fa maneno voninay tao amin'izany toerana zany ianao dia amin'izany tanàna mihitsy ny azy vao fantatry zay rehetra mandre fa misy andriamanitra mahery tompony lanitra sy ny tany manam-pahefana amin'ny lanitra sy ny tany hiano anarany dia andriamanitra nantsoiny dadabe Mose dia lay noteneniny hoe andriamanitra ny dadanay tsisy zany fa hiano anaranao na iaho soir lay zanakao sotra indrindra ray masina sany manao ny asany zanak'andriamanitra eto zao ary aza matahotra izany intsony ary misy miteny izany intsony raha matorynareo amin'ny alina aza matahotra izany intsony ampy zay nataonareo izay ajanony amin'izay ajanony amin'izay ajanony amin'izay da inao soana rehetrarehetra amen maromketo nareo zanak'andriamanitra dia navy tsara hery sy fahefana avy any amin'ny lanitra avy any amin'ny ray avy any amin'ny avin'indriny handravaka ny fosatana sy ny vongana na tsara sy nampitsana ny hery sy ny fahefana avy any amin'ny avin'indriny ihany anarana
sy avy eo amin'ny ahosoa apotika sy andrava andreo anjely mivatika rehetra na inona fitsoana azy na inona gradiny na fitinibiazana zay manananany izy tamin'izany fotoana zany efa tsy anantsoro zany dia manana ny fahefana ny zanak'Andriamanitra rehetra handrava sy hanapotika ireny nanomboka teo amin'ny fotoana an'io izay natao ho famantarana ho anareo hoe manana n'izany ezy fahefana zany nareo. Omenareo manomboka eto ny ezy sy ny fahefana avy any an-danitra avy eny amin'ray hanapotika nareo karazana fitatrizy nareo noir na ny pétigris sy ny kakli ireo bibilava sy ny menarana sy ny maso miafy lolon-drano na ny lolon-kazo na ny vasimba na tsy haitro izy filaza azy fa mamy izy io nomena fahefana reo zanak'Andriamanitra hanapotika an'izany rehetra zany ao ny tongotronareo ankavanana dia miara manitsaka ny tany nareo atao hoe itsana ianarany ahosoanareo ary itsao amin'ny ankavina ary avy eo itsana ianarany ahosoanareo averena amin'ny ankavahana indray itsana ianarany ahosoadona rehetrarehetrareo averena amin'ny ankavia indray itsana ianarany ahosoano rehetrarehetrareo fa iahosoano maniny hery sy ny fahefana naritra reny handrava sy hanapotika zay saminy mitondray saminy miaina orinzay sitraretra saminy aina saminy aina saminy andrea saminy andrea mila miaina toria sitraretra tsy mila matahotahotra intsona ro zanak'Andriamanitra tsirairay tsy mila matahotra sady tsy mila matahotra fa mahery loatra nareo iahosoanana amin'ny anarany fahazavana ambony ny fahazavana izy satria izy ny fahazavana sy fotoatrao tao ny fahazavana ny teneny ka tsy misy fahazavana ambony no izy tontolo zao dia maizina fa izy kosa n'ilay fahazavana ko zay manakina azy dia manahy ny fahazavana ary zay mazava dia mandotsara sy maizina tsy misy maizina mahazaka fahazavana zany fa ny mazava na dia tiaza dia mirehetra foana iny ao anatiny aiza ary ny anao anatinareo nefa ny dia mandresy tsy mandrava ny aiza na hita nataka nenina alebiazan'izay aizy dia zay ny fitsanganareo zanak'Andriamanitra fotsiny efa maharava ny aizina rehetra fatika fahazavana dao sy toerana misy nareo zanak'Andriamanitra manomboka izao tsy mila matahotra intsony nareo namatra tsy mila matahotra reo tsonareo namitsana tsy mila matahotra intsony nareo namanindry fa fantava izao milena hery sy fahefana handrava dia volotana sy l'Andriamanitra misy izy sy ny anjelany mivatika rehetra sy ny tarikeny izy menakavy zay mpamon'olona zany ny asin'izy ireo nomena ny fahefana handravana io zanak'Andriamanitra mena fahefana nampotika io zanak'Andriamanitra fa na dia alina ary tiavity mena fahefana eka vetivetika fotinareo any ahosoasoantsika dia afa ho azy ampy zay tiaka zay ampy zay tiaka zay ampy zay tiaka zay ankehitriny zay ny fiarahana taminareo tamin'ity fotoana arina itindray soa zanak'Andriamanitra tena aheritsana ary azadino fankatiava tsara sy teritsy tandreny miadiady zany tandreny tsy mifankaty zany tandreny miala-miaoa iahosoa tsy mavadivavika zany efa nyteny izy hoe tiako ianao dia enta fariny ianao zay tsy misy ahosoa hoe lasa nankary zany na nankary zany iahosoa miaraka samison toany mazadarany ahosoa ary ahosoa miaraka zanak'Andriamanitra rehetra zay ato amin'ny ahosoa miaraka amin'ny samison toany dia ny ahosoanareo dia mirotsahana dia ary foana fa
zay nareo mandakeo ny osoary raha toromaso ma samatro anareo izy moa matory tsary efa matory any satria mba misy ny fanentahana ataony sambosanak'andriamanitra nareo tsara ny fanentana manentana le anivelany misydina manatra ny osoa zay ny amin'ny firovana azy tsy efa me manakaiky any farany iteny moa somary ampitaikely hoe izy ny zany amin'ny fanamborana ny tempoly hoe ny amparany any dia ho avy any ziony firenena olona misy atoko faharoanakeo dia vavaka amin'ny fondatr'andriamanitany any amparany any dia misy bokiny apokalypsy toko fahajain'ny folo hoe amboarina ny tena io zany no entina ilazana fa tena amboarina ny tempoly ary tena zavatra tsara zany ka tsy misy maratsy an'izany io zany averiko tsara ny teniko a tsy tempoly amboarina fa ny fiseho no ratsy ary diso be le fiteraka ny fandraisanareo dia eny amin'ny sotontolo sao io amin'ny fanamanako ty mbola toko amin'ny fampianarana amizy io dia zao ny ambarako ilay voalaza amin'ny bokinisy atoko faharoa enareo io any amin'ny fanjakana ny fotoana zany any fanjakana ny fotoana zany vao misy fa tsy am'izao raha izy ty saina ty raha ohatra miveka faly andriamanitra amin'ny fanamboarana le ny tempoly io maninona vilany maninona no avilany tao lay lehilahnota rehefa aveo hanitsakitsaka ny toerany ary anao fahavetavetanao raha ny tempoly no tena fa tonga amin'ilay hoe ankasitr'andriamanitra tsy misy mahazo mety fatrony ampianarana anareo jiosy tsy misy mahazo mety fatrony satria anazy fa matoa mbola avelany lehilahnota tsy teny io zavatra io zany izy azy koa efa nteny fa izy tempolin'andriamanitra dia anareo zanak'andriamanitra zany zanak'andriamanitra ny tempoly tadiaviny fa tsy ho samamboarinareo zay ro ny mahena voalohany avatanareo tsara votiny apokalipsa tolo faharoa andiny faharoa dia andriamanitra tezitra ane no mitenen'io hoe aloha tsy anjo roveny folosoloseny jetiny izy na zay teny atena fitete hoe fole opie zany hoe fole paralepie zany zany hoe hitsakitrano tongotra zany hoe zavatra maharikoriko anazy da mahita an'io zany fa tsy ko le faly izy mahita an'izany zany fa tio tsara baiboly hébreu nareo amin'ny hébreu fa mahiteny hébreu tsy tsara fa tsy fifalinao anazy io fa vakio tsara bokiny zakaria toko fefatra ambin'ny folo zany menendinina fa vakeo daholo fa nitranga amin'ny fotoana farany lay mitranga amin'ny fotoana farany voalazany bokiny isaia teo dia amin'ny fotoana fiverenany ahosoa zany hoe rehefa hitanareo miverina ao Israela tongotra ahosoa da izy tokoa zany dia mitena mbo hitorivo zay tesaka mivaky roa dia tadidio fa isy ady lehibe matsiravina ao Israela amin'izany fotoana zany io le tantarainy ahosoa io dia ao zay ny anotavitamo sidina ary zay ny antsatsy ively maloha zany mpivoaka sy ny mpampono amin'izany fa ny vehivavy ary deo savio zakaria 14 zany rehefa vita zany ady zany fa guerre nucléaire io satria an'io le hoe mihitsy anampotoerana ny nofony olona zany eny am-pitsaganeny io le dia misy anao azay rehefa tapitra zay ady zay dia anjaka le ahosoa ohatry hoe ary mipetraka ny tempoly tempoly amboarinareo miteny fa tempoly amboarin'io ahosoa io miteny fa izy zany
dia amin'izay fotoan'izay amin'ny fanjakana ny fotoany iny fa tsy am'izao ary tsy volinareo ny lanina am'izany tsy volinareo olombelona am'izao fotoan'izao ny lanina am'izany fa amin'izany fotoan'izany vo andeha hitany zotra makany Jerusalema ny zanak'olombelona rehetra ary zay tsy mety makanina dia andefasan'Andriamanitra loza zay firena tsy mety makany Jerusalema fa zay makany kosa dia ho tahina araka ny volana sotra masina dia iahosoano anjako amin'izany fotoan'izany ary tena ho fifalindeha amin'izany fotoan'izany fa tena firavoravo dia izay vo misy ny fanomezam-boninahitran'Andriamanitra ao an-trano satria amin'ny andro ny ahosoa izy tonga etỳ-tany vo tena izay vo misy mety hoe tranon'Andriamanitra zay namboariny tanany faradava-belona tsy misy lavany an'izany tsy mila mipetraka amin'ny voarina tanana tsony aho izy fainareo tsara zany lalàna zany tsy petraka namboariny tanan'olona no zany raha misy zany zay tena roy kely izy namboariny io zanany fa izy zany ary tena misy zany fa tsy amin'io ataonareo io avireko tsara fa le ho amboarinareo am'izao io raha tena tian'Andriamanitra hoa io tsy avela hitsotrony le laloto za zao le anamboatra trano tena teo hoe batiko dia ao ny ampidiriko fahavalo rehefa aveo dia miala tao raha tsy verana ka lala olombelona io tokony atakatra an'izany satria tadidio tsara nyteny ao zay rehefa mbiany aparany any dia hoitinareo mipetraka amin'izay tsy tokony hipetrahany ny fahavetavetan'ny fanjavana tena Jerosalema ity le izy nametana fahavetavetany mazava be fa lay lelany taniditra satria hiditra fitirana masina mihitsy ny lelana mety dia metavetan'izany toerana zany ary hitendratry ny masina izy soatra anazy ary ilazany tena fandriamanitra izy fa raha tena loa zany avarina mihitsy nareo moa tsy teny soara teo ka tsy mahay an'izany fa zay ny fandentata hidiran'ny lehilahy loatra io toerana io amboarinao io zany hidiran'ny lehilahy loatra zava-tatiny ve dia mbola lasa ny hidiran'ny fahavalo mahatonga saina zany po fa zavatra tsy tiany ataonareo fara tena tiany tsy misy mahazo mety tao zany tsony zay ny hoe tsy izy io fa tempoly amboarinareo mba hidirana divozy efa avy eo zany tsy maintsy an'io satria va voalazany lalàna zany ka mahatonga zay fa lay tena ikena isan-kasan'Andriamanitra raha am'izao ny tempolin'Andriamanitra dia itsika olombelona zay tonga amin'ny ahosoa zay ny tempolin'Andriamanitra amin'izao ora zao fo mbola isy ny fanamboarana an'izany tokoa fa rehefa fotoana fahatongavany ahosoa ity-tany ka anjakany fotoana izy zay vo hoe ny tany zotra makany so any amin'ny tempolin'Andriamanitra tokoa ny olombelona rehetra amin'izay fotoana zay fa raha am'izao zavatra tsy mety zany aiza ny be azy hitsady ara tsy azo hitsady zay ny izy nefa ny eo dia misy mosy kely izy aiza moa ny be aza zavatra zany Andriamanitra iray ihany reo Andriamanitra reo dia tokony tsy naorona teo raha mosy kely fa tokony efa tempolo ny telo fa dia dao tempolo ity ny averina amboary fa matoa tsy tempolin'Andriamanitra Abrahama saka sy Jakoba le namboarina fa mosy kely napetraka teo sy mitovy reo dikany samy manana azy io zany mba rehefa soavitra ny sainarolombelona fa antongotra ny andro rary soa misanak'Andriamanitra hifaly na dia ho avy ary zany vaninandro sarotra zany faly foana fa zay ny zava-dehibe miaraka mihosoa dia miorina tsara hatramin'ny farany mikiro tsara hatramin'ny farany rehefa tongotra ny fotoana ary zany ny ampianaranareo mianky tsy mandravo ary tsy atao ohatra mihitsy fa hijoro tsara hatramin'ny farany na dia tany amin'ny fahafatesantsika aza tsisy miala mihosoa any ary tsy mahazo misaraka zany tsika tsy mahazo misaraka aminareo satria izay ny lalàna ozy lalàna hoe tsy misy fisarana eo aminareo zany hoe tsy mahazo misaraka leo Jehosoa andeha ndray nareo zany hoe tsy mahazo misaraka ny amin'ny Jehosoa dia tsy misy misaraka teo Korintianina voalohany indisy Korintianina voalohany indisy andeha ndray nareo Jaona 16 Jaona 16 ani tsy
misy miteny aminareo any hoe le andriamanitra aminareo fa lasanay ty dia lasa ohatran'izao le zany le tenina marana mahazo misaraky nareo dia tsy misy andihan'iray zany lasa izay le zany dikan'le teny ka raha zany no mitsanga efa andriamanitra efa nandainga io zany dia tsy mety tsony fa nasoatra masasy baiboly io zany efa diso ka raha misy olona zany no teny an'izany hoe efa nialasa tao amin'ny ambasadorany Eosoa zany Eosoa fa lasa nakasy anay aty dia napetra ko aminy koa le fantena ary raha misy olona koa ao aminareo hoe teny aminao koa hoe lasa te aminay koa le Eosoa tao aminao tsony koa satria navita teny an'izany taty amiko ny olona anankiray dia azo anto fomba hisiteny anazy an'izay koa rehefa kelikely iny dia itoy io zavatra io dia samy hiteny an'izay zany hoe raha misy olona zany teny aminareo hoe efa lasa ty aminay le Eosoa fa tsy amin'ny ambasadora satso dia tatao amiko fantena hoe ary raha misy olona miteny aminao koa rehefa kelikely hoe efa tsy ao aminao koa iny am'zay mba mety fitserana eto ataony aminao fa lasa nakany aminy koa dia ahoana koa ny atao ana hoe za rehefa ianao zany tratran'izany dia hoe tsisy an'izany fa rehefa ny ambasadora dia hoe tena misy an'izany zany tiako tenenina an'zareo sy nak'andriamanitra dia tia tsy misy Eosoa mandainga zany lalàna no nomeny tsy mahazo misaraky nareo tsy misy fisarahana eo aminareo ray saina ray teny ray vava ray feo ray hevitra nanimbian'iray dikan'izany tsy miala amin'izay teny izay mihitsy ny Eosoa iny no teneninao fa zay misaraka dia tsisy ko ninampiadin'ireo ny Eosoa dia tenako ny fanamy faminarina zany dia amin'ny tenako ny aitamareo an'izany raha vao miala amiko nareo zany dia zay le misaraka ka tsy mba isaitsika intsony izy ny teniny Jaona zany hoe tsy isan'izay ao amin'ny Eosoa tsony na inona na ino teneny satria raha sanaty an'izany tokoa ny Eosoa ka manao an'izany amin'izany hoe lasa nakany anay Eosoa dia nakany tokoa Eosoa ohatra Eosoa fandainga velona zany Eosoa mpamadika palitao zany Eosoa tsy izy mihitsiny zany Eosoa tsy mitandrina ny teny eo n'izy aminazy hoe zaho no tsy miova masy an'io ary manak'izay ko raha tsy miova izy aona moa zany teny zany lasa miova indray ka noho ny amin'izy tsy miova ary sanatiany ilay hoe zany izy tsy izy zany fa dia voza misaboka zany dia Eosoa tena izy dia mitazona ny teniny satria milanja sy ny tany izy ho levona fa ny teniko tsy ho levona zany ka ny teny tsy ho levona dia ity tsy mahazo misaraky nareo tsy misy fisarahana amin'ireo fandihandray nareo fa zay misaraka aminareo mandika lalàna zany ka Eosoa tsy miaraka amin'ny mpandika lalàna zany zay nataovan'ny Jaona apôstoly hoe rankizy Jaona voalohany toko faharoa andiny famparaambiny folo hoe zao no rafara vankizy ary fantatsika fa ho avy ny antikristy namatsika any izy ireo kalo fa saingy efa tsy namatsika izy satria efa miala tamintsika izy fa raha ohatra ka mbola namatsika izy dia miaraka tamintsika tempiany tandemo hiaraka tamin'izany dia zany no miteninareo antikrista fa tena eo Andriamanitra tokony soatra masina io no viteny zany tsy zany tokony amin'izay teny zay fa za manerina fotsiny azay teneniny zareo ka manaraka nareo mafisanak'Andriamanitra amin'izay misoa lasa antikrista fa tena zava-doza tena zava-doza aza mety fitany zany nareo hoe lasa makary Eosoa izy indray le zany mampianatra ny fandika-lalàna Eosoa reo zany feny lasa mpandika lalàna ka rehefa mpandika lalàna izy inona tsony ny arana aminy fantany fa ny mpandika lalàna ndraika devoly ny mpandika lalàna ka zay olona miteny zany hoe
niala tamin'ny ambasadorany Eosoa io Eosoa io dia mametraka ny Eosoa ho mpandika lalàna izy ny tena maro satria tsotra kely ny anton'izy matoy izy nafafantatra anany Eosoa ary ny rehetra eo dia mafantatra fa zany nampianatra zany Eosoa zany ny tenako ambasadorany Eosoa Samuel Edouard ka raha izany nampianatra an'izay fantany zany dikazay meny any fanany faminaniana zay no natonga afaka nampianatra anareo an'izao rehetra zao ka raha miteny izy hoe tsisy fisarahana tsy mahazo misaraka amiko dikazany tsy mahazo misaraka amiko mihitsy nareo fa ho an'izay te hiaraka amin'ny Eosoa rehetra ho any an-danitra any amin'ny Eosoa rehetra izy izaho le teneny hoe tsy mahazo misaraka amiko nareo satria izaho tsy misaraka amin'ny Eosoa ka raha olona lalàna amin'ny tsy misy fisarahana tsy mahazo misaraka amiko dikazay fa zay misaraka amiko dia manjary hiara amin'ny lalàna hoe tsy namantsika intsony hoe fa hiara tamintsika ka dia antikrista ny fiteny azy hoy ny soratra masina mbola velopitra ny soratra masina no miteny izy ary misy moany olona tena manita-kevitra sy manita-tsaina hoe mbola ratsiana ny fanjakany Eosoa sy nale hoe zaho no manalika olona valy ny sanaky tsy mbola nisy Samuel Edouard nanalika olona zany sady tsy nanana fahefanana zany fa mbola tsara fa ny tenin'Andriamanitra ihany no naveriko taminareo zanak'Andriamanitra rehetra fa inoko tanteraka fa samy nahay an'izany nareo raha vao natao batisa dia tanitatra antikristy fa ny soany masina mihitsy ny lasa miklasy ianareo hoe alikany izy mivoaka amin'ny Eosoa tsy izaho ano miteny an'izay fa ny soratra masina no miteny an'izay ka samy mitandrina tsara sao dia manjary tandrana zany averiko tsara zany fa tsy izany no miteny an'izany ary zany tsy namoaka an'izany teny zany ho an'ny olona anankiray fa miarana ampianariko an'izany daholo rehetra aveo eny fa na ianareo zay rehetra vita batisa tato ara dia efa samy nampianatra an'izany izay mba olona fantanareo tamiko hoe izao no lalàna amin'ny Eosoa ka tsy zany tompolo zalàna zany fa tsika rehetra samy nahay kanefa ny misy manendrikendrika moa anazy moa zay fa lasa miendrikendrika ny Eosoa raha manao zany fa ny averiko tsara amina rehetra rehetra ty hoe tandremo mandeha am'izay hevitra misaraka amin'ny Eosoa sy Eosoa mihitsy no miteny fa raha voalasy any ivelany ihany ianao miala amin'ny Eosoa ho Eosoa dia lasa voakilasy am'izay hevitra zay Apocalypse 22:15 ivelany izy ny mihitsy ka izy no miteny an'izany fa tsy za averiko tsara ary za tsy nanonona olona mihitsy no miteny zany averiko tsara sy fa le fampianarany Eosoa no mpianariko an'ireo rehetra zay didika tato hoe raha vao mialany dia fa tena zava-dozy kanefa matonona naiky atao batisa tato ny anakay mahay an'izany teny zany izy mazava zany fa tsy izany no miteny zany fa ny soratra masina mafisiko tsara zay za mpamerina le lalàna dia minina tiako teny am'izay mirary soareo zanak'Andriamanitra tsy andeha am'zalàna zany aza misy mandeha am'izay mihitsy nay tsoro tsara hatramin'ny farany ary ho azy zany ivelany any atao hoe zanak'Andriamanitra ka tsy malala zany izy hoe fanga zany izy io miverena aingana matateriny Eosoa fa averiko an'ireo fa zany izy io Eosoa mihitsy no manao an'izany zavatra zany raha mbola hamaky baiboly ka rehefa tsy tia an'izany aza hamaky baiboly dia zay miaraka amin'ny Eosoa dia tsy miaraka aminao zay teny zay saingy kosany efa tsy miaraka amin'ny Eosoa anao dia fa rehefa tsy tia zay teny zay dia aza miaraka amin'ny Eosoa fotsiny dia aza hamaky baiboly dia tsy miaraka aminao zay teny zay fa kosa dia efa maty ianao dia Eosoa ihany no mpamonjy ka dia vereny mila anao rehefa maty zany ka mba tsy atongava an'izay aminao zany dia manao hevitra rehetrarehetra mihitsy ny zany verena dia amin'ny Eosoa daholo dia aza manao an-dalàna misy aza mety amporosian'ny olona zany aza mety miditra am'izany fa tiavy Eosoa raha vao tian'ny Eosoa nareo dia tia automatique
mihitsy anareo tsy misy olona tiany osoa zany ka tsy ho tia zany tena nafatanareo ny osoa raha tsy zay de ahoana moa raha tiany osoa ianareo tokony tsy maintsy zany tianareo zay ny tsy azo tenena moa ny olona mieriteri na zany tsy maintsy mampianatra sy mamanatra hoe raha tiany osoa nareo a tsy maintsy tia de tsy mahay misaraka ampy zany nareo tahaka ny olo tiana rehefa tiana ny olo anankiray a tsy misaraka amin'ny mihitsy ianao fa mahatonga tafasara izy tsy tian'ilay izy zany tian'izay ary rehefa tsy tiana io de lasa tsy tiany osoa satria tsy mahazo misaraka izay osoa zay ny lalàna ka itia osoa lasa andiadika lana hoe andeha mahazo misaraka fa andeha akary am'le misaraka za eo mahazo misaraka nareo a dia avela miaraka tamiko taloha pakarika tam'le misaraka lasa voavoandray za lasa manditra lana ke zany le osoa efa izy aminazy hoe tany tsy lanto ny lera fanteniko tsy lera de tsy mety zany tsy anao an'izany novinoveny osoa fa zay le hoe famitahana sy tsy misy osoa nao zany anatonga saina tsika ka anatra dia hoe efa kaiky any ty taona zava-to hoe ty fandena tempolo ty fa laso ho any zay mbola afaka miverena ty amin'ny osoa verena izy anareo mananatra mihitsy ny fanena tsy aloha mananatra fa olona mangatsa verena izy anareo hoazy izy ty verina moa azy ny azy fa efa tongotra ny ao any tsy fantatry ny dimy atokavana tsy mety sarany zany na ny raha anazy hitondra olona any an-danitra ndao any an-danitra ndao any an-danitra raha sotranak'andriamanitra re samy hery a ary joro tsara ka farany ary mifankatiava tsara isika rehetra fa zany ny prova tena miaraka amin'ny osoa tsika de tsika tena mifankatia tsy mifanary tsy mifandao fa namafina morana misarotra eo tsika miaraka eo foana nenenina mitranga eo tsika eo foana satria iray tsika rehetra ao amin'le osoary natambatsy tena iray tsika ao aminy koa ny tena iray zany dia mifampia mifanampy fa tsy miara mandeha makany amin'ny ratsy koa satria fa miara makany amin'ny tsara miaraka osoa de samy tena osoa de afaka telefona tsika mifampahiry indrindra ho antsika samy zakandriama ary indrindra ho anty any ivelany antsots'izy eo mahery fa tena osoa fa ato amin'ny osoa fifaneny raso tsika de alefaso efa enarana teo raha inity a de janona de iran'ny fa tena soa toy amen